Voalohan-teny dia tsy sasatra isika misaotra an'azy ambony ao nanome ny tombon'andro nahafahantsika mihaona ary mitafatafa mihaona aminareo Ambilanibe eto. Nareo angamba ny voalohan'ny vahoaka nandritra an'izay fitongava tamin'io toera io faha-enim-bola zay, nino ny vonjen'i Mera fa mbola tsy namory vahoaka i Mera nandritra an'izay enim-bola zay. Fitiavana angamba zay. Ary amin'ny toetrako tsy tiako mandeha tagnam-polo fa mba misy zava-bita zay vao mamangy ny fokontany. Fanao mbosisy ny raha vita, tsika tsy de tia kabaro be fa asa avao. Ka gn'afara-dofa egny fa mandeha tsikelikely koa ny asa zay atao egny. Nandritra ny enim-bola tsika nahazo an'izao tômobily vaovao zay niteneny amintsika hoe anaova ny programan'ny Tragnambo. 154 nandritra an'izay enim-bola zay ny razana efa nataontsika tody amin'ny toera tokony hisitrihany avy, agnatin'izay ny hatrany Ambovombe hatrany Amanantena, 154 aminay ao ny listany, asa zany ary asa avao gn'asika fa tsy mila kabaro. Ny maire zay nifidinareo tsy politisiana fa teknisiana, zay ny tsara koa ampahafantarigna asika. Tsy tia manao kobaka am-bava ary tsy tia manao resaka tsy ho tanteraky. Efatra avao ny programako raha mbola apodiko aminareo eto ary io efatra io avao no tanterahako mandritra ny 5 tao. Ka agnatin'izay ny tragnambo. Izy io fa hitantsika io. Nisy fikambana roa, FTM moa zany Faradofay tsy maintsy mandroso, io ny fikambana taritin'ny ben'ny tanàna. Fa misy fikambana iray koa miara-miasa aminay, ka ireo fikambana ireo nanao an'ity tetikasa fanaovan'ity poubelle ity. Rehefa vita izay tetikasa izay natery taminay tamin'ny commune ity, dia nataondreo ny fandaniana rehetrarehetra ara-bola nahafahany nagnatanteraka an'ity. 108 tapitrisa ny dépense nanaovan'io ary napodin'ny commune 100% zay vola zay tamin'ireo fikambanana ireo. Misaotra ny ray aman-dreny zay ataoko hoe mpiara-miasa amintsika na nanatanteraka an'izay fanaovan'ity fotodrafitrasa ty izay. Magnome toky président fa isaky feno io dia tsy maintsy tonga ety ny camion commune maka an'io fako. Tsy maintsy ataon'ny commune ny maka an'io fako fa tsy nareo ny maka an'ity. Na dia zany aza, nitondra borety, râteau sy fitaovana vitsivitsy zahay mba hahafahantsika magnadiodio ny tanàntsika eto, fa toerana tokony hiavian'ny vahiny etiky, tokony ho tonga aty ny touriste, dia zay mahatonga asika hoe tsara mba madio ny tanàna amin'izay maha-te ho tia. Ka androany zany tsika dia hitokana an'ity fotodrafitrasa ataoko hoe kely angamba ho an'ny sasany fa zava-dehibe amin'ny fanombohantsika ny asa nandritra an'izay enim-bola zay. Entiko amarana ny resaka satria araky teniko anareo hoe tsy dia tia mikabary lava loatra tsika fa miasa. Nitondra ny madamo avao koa moa ity mamangivangy atsika, dia mba nisy hetahetan'ireo ataontsika hoe fikambana izay nivaliany kokoa ny fangatahantsika fanombohana androany. Mety tsy mahenika asika fa zay tsy raha mitana dia misy vary kelikely, tsaramaso kelikely, menaka kelikely mba hoentinay ho an'ny tsika ray aman-dreny reny ampela be antitry hozarana aminareo ry vavy eo. Voandala kely dia kely, raiso fa fo feno fitiavana no anoloranay an'izay. Agny ny fotoa mbola ho avy. hijerentsika ny isan-tokantrano ary hijerentsika ny projet-nareo mahakasiky ny asa maha pêcheur antsika ity fa androany aloha ny be antitra eky no jerena ary ny renibe. Manome toky antsika fa hiaraky ary hiaraka hampandroso an'ity Faradofay malalantsika ity. Misaotra tompokolahy mankasitraka tompokolahy. Voalohan-teny moa dia isaorana Monsieur le Maire. Androany Maire namaky antsika fa tamin'ny taloha eny izy vao niaraka tamin'ny ministra sy ny namany. Amin'izao izy tonga eto. Dia misaotra anao tonga eto androany ary soa raha tonga manao fa andro fiatriky ny Roque Machine izany. Hitohy anie izao tsy ho tapaka. Da isaorana koa ry zareo amin'ny association Miara-miavotra. Dia misaotra anareo aby ray aman-dreny izay tonga eto. Tohiny mifalafa avao koa ny raty arakaraky ny resaky ny prezidan'ny fokontany teo. Misaotra betsaka zany an'i Monsieur le Maire nanatontosa ny asa resaka poubelle fanariana fako eto Antsirabe. Misaotra anazy koa izahay ao amin'ny association Miaramivoasy sy FTM izay niara nanasana nanatanteraka an'ity tetikasa ity. Fa dia tsy olon-dava-teny hoy izaho teo satria be dia be ny fotoana izay mbo hararaotin'i Monsieur le Maire dia apetraka aminazy feno izany ny fisaorana satria mbola be ny fiaraha-miasa hotanterahina miaraka amin'i Monsieur le Maire dia misaotra antsika aby ry havana. Za izany isaoran'ny Andriamanitra ambony aho nahatontosa izao lanonana izao, nanomezan'ny Monsieur le Maire anay ny sakafo kely be tiky, be ty sakafo nomen'ny Maire anay ty, enga anie Jesosy mbo hihoasan'ito koa nomeny anay afara, eh haharitra amin'ny toerany izy. Jesosy ny hirariny le mera. Misaotra tompoko. Ahoana kosa ny fihetseham-po manoloana an'ity fotodrafitrasa natolotry ny ho anareo androany ity izao? Eh, misaotra ny maire nanome anay ity fahadiova ty, fa zahay Ambinagnobe aloha da tena naloto, feno favy le maire, madio zahay zao, isaoranay an'i le maire ny magnadio ny tanànay, zahinay ambanindraha i le maire fa magnavotra anay amy ty tanànay ty, misaotra tompoko. Inona kosa ary ny mba anjara biriky havalinareo an'izao fotodrafitrasa izao manoloana ny hoe fahadiovana ety an-toerana? Ny havalinay anazy tompoko dia maneta zahay renepela mamafa ty tokotany ty eran'izao tontolo izao dra arianay agnaty fako da ny commune mangalaka anazy dra mamafa koa. No angatahinay zany président-nay tokony mamory anay isan-kerinandro mamafa an'ity, isan-kerinandro mamafa da madio tsara amin'izay vao handroso ny fandrosoana aminay aty fa zahay da tena mijaly amin'ny sioka, raketamena ny haninay hananik'izao le monsieur le maire fa tsy misy ny fia, tsy misy ny raha andriaka, matimaty aby ny olo. Tsy paka amin'ny tissu mena ty. Tsy hainay zany basa zahay toerana eto aloha magnahy ty tanàna ity. Da enga anie Jesosy da hirary anay le monsieur le maire. Président anay fokontany koa da mandray anay, magnanasa anay.